Faly mahita anao manokana indray ao anatin'izao fandaharana manokana izao aho. Miarahaba anao tompoko. Deoteronomia toko faha-16 andininy fahatelo tapany faharoa dia manambara hoe fa tampoka no nivoahanao avy tany amin'ny tany Egypta. Fa tampoka no nivoahanao avy tany amin'ny tany Egypta. Ry havana, miomakomana ianao. Tena mampiomana anao aho fa hanao zavatra tampoka aminao Andriamanitra. Hanatanteraka zavatra tampoka aminao Andriamanitra. Hahatafavoaka anao tampoka Andriamanitra amin'ny segondra tsy ampoizinao. Satria Andriamanitra dia Andriamanitra ny surprise, mpanao zavatra tsy ampoizina ary mpanao zavatra tampoka. Mitsodrano anao ary androany, hanatanteraka fitahiana tampoka ho eo amin'ny fiainanao anie Andriamanitra. Ary amin'ny segondra tsy ho ampoizinao mihitsy hanome soa anao anie Andriamanitra. Ho tahiana anie ianao. Amen.